Zay niala avy any Komoro tonga eto Majunga eto Mporo. Nefa rehefa tonga eto zay tsy avelan'ny fanjakana malagasy midina Mporo. Hoe misy valanaretina kolera eto amin'ny sambonay mitondranay naketo. Mba mingavy anareo fanjakana zay gasy maro ato, misy zaza majinika, misy olo maventy, misy olo bevoka, mba mangataka anareo fitondrana mba zay mba mangataka mba hijanona anao mise en quarantaine mba hijanona Mporo. Manaiky an'izany zay fara hiverina any Komoro zay tsy mety aminay satria zay efa lany visa nivoany avy any efa visa de sortie. Mais zay mila mijanona taninay zay gasy, misy gasy, misy zaza majinika misaotra miaraba ny mpiray-tanindrazana rehetrarehetra na eto an-toerana na ivelan'i Madagasikara amin'izao fotoana izay fampiresantsika. Betsaka moa ny antso azo lazaina fa tena tsy natory mihitsy tamin'ny alina ny antson'ireo olona izay ao anaty sambo izay avy any Komoro miantsona ao Mahajanga hatramin'izao fotoana izay fampiresantsika. Misy ny vidéo izay nalefandreo, misy ny antso Antarby izay nataondreo ny fanaovanay sy ny responsable rehetrarehetra moa. Nisy ny zavatra natao kanefa tsy nahitamba-olana izany ary ny fanapahan-kevitra farany dia tsy maintsy averina any Komoro io sambo izay miantsona ao Mahajanga eo, sambo mpitondram-pandeha moa izy io. Misy any amin'ny 269 passager, misy ny Komoriana, misy ihany koa ny malagasy. Averina ihany fa ny conseil des ministres farany teo no nanapaka an'izay fanatsarana ny fifandraisana amin'ny Komoro amin'ny fitaterana an-dranomasina izany, satria misy valanaretina kolera misy any efa nihidy ny frontiera taloha ary nisokatra izao ndray izy mihidy izao. Ny olana nefa dia izao, ny conseil des ministres zany rehefa nanapaka fa hoe tapahana ny fitaterana an-dranomasina, ireo olona ireo zany efa niala tany Komoro, zany hoe efa nialoha lavitra ny conseil des ministres zany nialandreo tany amin'ny tany zay nisy andreo. Manaprofo an'izany tsisy olona hiditra fa tiantoka hoe hanamokon-doha na hasaky hanipaka na tsy raharano fanapahan-kevitra ny fitondrana malagasy. Sarotra izany satria mpitady vola reo, mpandraraha reo tsy hiditra fa tiantoka izany. Ka eo zany ny olana raha ohatra ka ireo olona ireo zany tompony sambo moa zany mazava ho azy ninia efa naheno mialoha nefa nandeha niditra aty Madagasikara aty, zay ny fahadisoana ary responsable voalohany izy amin'izao famerenana ny sambo miverina any Mahajanga izao. Za eto en tant que solombavam-bahoaka ny Mahajanga, satria ireo vahoaka izay ao anatiny sambo ka malagasy na ny vahiny dia ambany fanaraha-maso fifehezanay. Tsy zao irery angamba no mpitondra ao ary tsy ny rehetrarehetra koa manaiky ny fanapahan-kevitra io fa noho n'izy ireo miaraka amin'ny fanjakana sarotra no andeha ametraka tsikera amin'ny fanapahan-kevitra io. Fa kosa amin'ny maha solombavam-bahoaka malalaka ny tenako dia tsy maintsy mimetraka jeritodika ao satria ireo olona ireo zany mbola tsy miala amin'izao fotoana izao nefa fantatsika tsara fa misy ankizy ao, misy olona efa nahazo taona ao ary misy olona tena fa reraka ao noho ny fipetrahana lava loatra, ela loatra ao anatin'ny sambo izay. Io fanapahan-kevitra famerenana an'io sambo marina fa hoe aretin-mandoza zany kolera izany nefa azo tsaboina mety ametrahana vaksiny ihany koa raha ny tatitra zay avy amiko eto dia efa
na vita vaccine daholo ireo passager zay hiditra Madagasikara ireo. Efa misy an'izay zany eo. De tsy vita an'izay, io fanapahan-kevitra io any de ahitana 2 poids 2 mesures, zany hoe ny sambo ararainao tsy afaka miditra aty nefa ny avion miditra. Sa io virus io zany rehefa navakavaka zany tsy mandahitra, tsy miparitaka, fa nitenena mipetraka zay anjaran'ny ministère ny santé mamaly an'izay. Aina io ary malagasy ny resaka eto, mpiray-tanindrazana ny resaka eto. Mba heritseretintsika ve ireo malagasy ireo izay tsy raisina hiditra amin'ny tanintsika eto, averina anao mody raha Comorianina izy afaka miverina fotsiny izy de mody any an-tranony, fa ireo malagasy ireo tsy raisinao amin'ny taniny izy ireo. Zay le hoe valalana alika nanao tompony ara tsy tia azy. Ny mpiray-tanindrazana amintsika izy ireo, na tsy havanao, na tsy namanao, na tsy hainao, gasy ireo, tsy tokony ahilikilika ary tsy tokony andraisana fanapahan-kevitra mitanila ohatran'izao. Ohatrany hoe voasazy izy ireo amin'ny fahitako azy, andeha verina anao any Comore izy ireo. De ahoana ny andraisan'ny Comorianina an'io? Any reo tsy maintsy hanofa-trano, hiantoka sakafo, hiantoka visa. Raha andeha mila andeha hody aty Madagasikara zany reo de mbola aka avion ihany koa. Jereo nareo ny vesatra, ny sazy ny fanjakana malagasy amin'izany tsy miditra. Vaolana misy fa tsy te hijery an'izay nareo satria lavitra nareo, zay le lavitra andrina zay ny olana eto Madagasikara, ny faritra tsirairay, ny province tsirairay tsy manana an'izany pouvoir de décision zany. Nandray fanapahan-kevitra tsy afaka. Fantatsika ngefa gouverneur tamin'ny taona lasa zay, tamin'ny corona vo nanomboka nandray fanapahan-kevitra, nanidy frontière bedy rarainareo ary nahitsinareo tsy pahanareo ny décision zay ndraisin'ny gouverneur. Zao nareo zao mandray lazaonareo anay inona ny olana misy eo. Moa ve le olana teo aloha entre Madagasikara ndraiky Comore marimarina kokoa ity fitondrana ity sy ny fanjakana Comorianina ny olana eto ka anasazina ny fifandraisana amin'ny Comore na defa misy mpiray-tanindrazana amintsika. Azavao aza menatra nareo, fantanay angefa misy aferan'ny volamena 49 kilo izay mbola mampiziriziry ny Comorianina, izay mila hotakinareo tsy tafaverina, mbola vary mangatsika ne mbola any. De zay ve nanasazina andreo mpiray-tanindrazana amintsika reo? Tena tsy ananatsika vaolana ve? Tsy ananatsika fo ve? Tsy ananatsika indrapo? Tsy ananatsika antra ireo mpiray-tanindrazana amintsika reo zay averina nareo any amin'ny tanin'olona any? Taniny io, tanin-drazana io mitadiavanareo vaolana fa tsy faly manapa-kevitra nefa tsy mihevitra ny fiantraikany zay fanapahan-kevitra zay noraisinareo izay. Raha mba tena tia ny mpiray-tanindrazana aminareo nareo nanao an'io fanapahan-kevitra io afaka natao mise en quarantaine izy ireo amin'ny toerana anankiray. Ao ange mbola tsisy olona marary, tsisy olona malemy ao ka hoe mety ahina hoe misy an'io valanaretina io alaivo izy ireo misy mpitsabo ao amintsika atokana amin'ny toerana zay azo antoka. De rehefa aveo rehefa fantatra fa tsy manana an'izay tsy ahitana an'izay soritra retina izay de afelaonareo araky ny fotoana zay efa namenareo hoe amena 8 jours izy ireo tsy miditra aty amin'ny territoire atsika zany de rehefa aveo afaka mivoaka izy ireo. Zay zany no zavatra mety tokony ho raisinareo, fa sy tonga de miala ndraikitra hoe avereno sambo verina any Comore de rehefa antsona anareo maty telefoninareo ny antson'ny ministre de santé zao tamin'ny omaly fa tsy nahazo azy. Tsy fantako hoe inona ny antony fa izay no mahatonga azy rehefa tsy feno ny information ampelantanako aminareo tompon'andraikitra mivantana de tsy maintsy manao an'izao antso zao zany izahay amin'ny fijerena amin'ireo mpiray-tanindrazana amintsika reo. Gasy reo, gasy ray, gasy reny, gasy ra zany ain'olona anankiray mpiray-tanindrazana zao lafo zany, tsy voavidim-bola zany. Ny jeronareo firenena mandroso ai ny mpiray-tanindrazan'olona anankiray ihany ataontsika nisy namono amin'ny firenena hafa miteraka ady zany
entre ny firenena anankiroa. Fangatsika malagasy mandeha manjato no anatin'ny sambo dia tadiavinareo averina ohatran'io tsy raisinareo miditra aty an-tanindrazana aty amin'ny taniny dia mahatsaro nareo zany hoe fanandrefanam-pahan-kevitra nareo. Zay hoa tsy miditra amin'ny probleminareo, problème économique. Ary tsy jerenareo koa ny impact n'ity zavatra ty. Betsaka ny malagasy monina sy mivelona ao Comore amanaliny manana tatitra makasika an'izany izahay. Betsaka ary mivelona tsara izy ireo, afaka mivelona izy ireo ary afaka koa manampy ny fianakaviany aty Madagasikara. Azahoantsika tombony, azahoantsika maminy ny fifandraisantsika amin'ny firenena io. Reo koa ohatran'izay amintsika malagasy. Betsaka ny mpandraharaha mivelona amanarivony, ireo mpamboly, ireo mpiompy mahazo tombony amin'ny fifandraisantsika amin'ny Comore dia sy mbatinareo amin'ny problemin'ny volamena 49 kilo amin'ny fahazahoako azy mety ho diso ao. Izay no mahatonga anareo manasarotrarotra ny fifandraisantsika amin'ny Comore amin'izao. Dia tsisy zavatra azontsika atao ve? Ny avion avy any Mayotte mahazo miditra Soamantsara tsisy problème. Na Majunga zany na Antananarivo bon tsy olana fa ny sambo zao no ataony. Ka noho izany ianareo tompona andraikitra io ihany no mahatonga ny firenena ty rendrika. Ny fanapahan-kevitra zay raisinareo zany tsy fanapahan-kevitra mahomby, fa raisinareo le izy mirosonareo dia miemitra. Zay ihany no zavatra ataotsika ifandimbiasantsika eto. Za matoka tsisy mahazo tombony amin'izao raha tsy olombitsy. Fa rehefa nandray fanapahan-kevitra ihany ianareo tokony mba jerenareo hoe ahoana moa fiantraikany ity, aiza no tsaratsara kokoa, fa tsy hoe baiko midina, tsy maintsy zay. Ary zaho raha miteny foana isan'andro eto hoe tonga avasaina amin'izay tsika malagasy fa tsy mety edy aty. Ny zavatra misy amintsika eto nefa tsisy tombotsoa ho an'ny vahoaka malagasy mihitsy. Olombitsy ihany no misitraka an'izao tombotsoan'ny firenenantsika noho zao fanapahan-kevitra avy any ambony, avy any ambony. Ambony aiza moa izy ity? Tsika samby amin'ny tany daholo mipetraka, fa aza manaika badoin'olo isan'andro tsika. Efa tsy misy ainy zao, efa tsy misy dikany intsony ny ainy malagasy amin'izao. Tsisy. Iza no miraharahanao? Marary ianao matesa irery eo amin'ny hopitaly, tsy mikarama anao, tsisy fanampiana ho azonao, tsisy asa anao, tsisy fanampiana azonao. Ny asa atao tsy misy, ny sehatra rehetrarehetra maty. Tsisy zavatra anankiray na mba mety hoe mandroso na mety afiny eto Madagasikara, fa potika sy simba daholo. Dia mbola tsy tonga saina atsika. Raha nanontany an'ireo responsable rehetrarehetra atao dia zany baiko avy aty ambony. Ka na avy ambony rehefa tsy mety, tsy mety. Rehefa tsy mahasoa, tsy mahasoa. Ary zay matokony mahatompona andraikitra ny tompona andraikitra. Mety hoe io kosa prétendrazana amintsika. Na premier ministre na président de la république tokony jerena ny ainy prétendrazana amintsika. Mety mavomavo izy ireo, mety tsy manan-katao izy ireo, mety mahantra izy ireo, fa kosa rehefa prétendrazana amintsika dia prétendrazana amintsika. Aoka atsika ho marina amin'ny malagasy namantsika. Zao zavatra zao zany ohatra ny mahalasa saina ihany hoe mbola tena hoe misy valeur zany mahagasy zany amin'izao fotoana izao. Ampodinao any an-tanin'olo amin'ny tsy mahay maka any. Ianao tompony ara tsy tia azy vao maika olona. Zay zany ny afatra petrako aminareo responsable rehetrarehetra nandray an'izao fanapahan-kevitra mitanila sy mitongila feno fanambanimbanina amin'ny prétendrazana izao. Na raha io malagasy ao anatin'io ao fa gasy io. Amboniko, loloaviko fa prétendrazana amiko. Zay angamban'izy mandinia foana nareo, iverinareo olo reo, ampiona-reo olo reo, mandraisanareo fanapahan-kevitra ary asehonareo anay vahoaka hoe manampy an'ireo prétendrazana naverinareo ianareo, na amin'ny alalan'ny visa zany, na fanampiana ara-bola zany, na fampodina amindreo amin'ny vol Comore Madagasikara. Ataovinareo zay fa tsy mandray fanapahan-kevitra fotsiny nareo dia hoe nareo miaro anay anatiny, d'accord za. Ary zao namanareo amin'izay entitra zao apetraonareo amin'ny toerana azo antoka izy ireo, haronareo ny fahasalamany. Zay tapitra no izoro azo antoka fa tsy misy aniovalana aretinao izy ireo avoay. Efa manana vaccine, efa navita vaccine izy ireo. Inona koa tadiavinareo ankoatran'izay. Zay tsy fahaizana mandray fanapahan-kevitra izay samby ho tsara ny tantara moa tsika, fa ny anay lazaiko foana hoe mifoaza amin'izay tsika malagasy. Aza mety ambanimbanina,
aza mety abadoina takio ny zotsika manana zo sambatra tsika amin'ny tantsika manana zo iaina tsika amin'ny tantsika manana zo malalaka tsika iasa tsika otsaboina maimaim-pona mianatra maimaim-pona izany rehetra izany zotsika zany fa tsy hitatsika jaly miampijaly zany no iainana amantona rehefa tsy ho tonga saina tsika de zao ny zavatra misy atsika fanambanina zao fandresako an'izao fanambanina malagasy za izy fa mahereza isika rehetrarehetra na ny fianakaviany ireo olona ireo na namany ireo olona ireo indrindra fa ianareo passagers eo anatin'ny sambo averina any Komoro mahereza mbola tsy tapitra ny tolona matoa tonga am'izao stade zao isika de mbola marefo malemy tsy mandroso mbola betsaka amin'ny fiatsaram-belatsia amin'ny samy malagasy zay no anton'izao zavatra izao ka samia tsika mifoha am'izay miomana mibanjina ny hoavy avelao any lonolony fandao irahina mpandroso an'ity firenenantsika ty irahina haneo fa mifankatia ny malagasy fa tsy manao valalany alika mpamosavy be loalika ny antrano any fingana famonona azy zao famerenana azy any Komoro zao famosavina malagasy zao ampodina na firy hoany ombrany io mety amanjatony fa manana fianakaviana manana namana zay manantena akita ny avandreo nefa tsy hitandreo ny avandreo zay zany izy fa mahereza ho antsika iaby